25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme, manifesto, ambonin'ny tanana, teboka roa dia midina an-dalana. Manamboatra ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahan-tany, Ravalomanana. Ity ny atao hoe manifesto. Avereno. Manifesto. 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 Ity no atao hoe fanomezan-toky. Manome toky anareo aho fa rehefa tonga ny fifidianana dia hifidy ahy ianareo. Matoky aho fa hifidy ahy ianareo. Dia ho tanterahantsika daholo ny zavatra voalaza ato anatin'ity. Zava-dehibe ity an. Ao anatin'ity. Misy folo ao an, na 11 fa izao no teneniko aloha. Amboarina daholo ny lalana mampifandray an'ity commune ity. Rehefa vita ny lalana, averina indray ny fandriampahalemana. Rehefa vita ny fandriampahalemana, tsaboina sy karakaraina ny tsy salama ny hopitaly. Rehefa tonga izay, ampianarina daholo ny zanakitsika mena blouse sy. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. Tonga aty Ambatolampy aho hanao propagandy. Ny atao hoe propagandy dia fandresen-dahatra ny mpifidy mba hifidy an'ilay kandida. Tsy ampy anefa izay fa tsy maintsy manana programan'asa mazava ary manome antoka ny vahoaka hoe tena ho ataony ilay izy. Dia izao, tia misy hoe manifesto, avereno, manifesto, avereno indray mandeha, manifesto. Ity izany ilay fanomezan-toky ataon'i Marc Ravalomanana, kandida laharana faha 25 amin'ny vahoaka eto Ambatolampy sy vahoaka eto Madagasikara. Amboarina indray ny lalana eto Madagasikara, eto Ambatolampy. Faharoa, fandriampahalemana. Ny fandriampahalemana izay tena mampikaikaika ny vahoaka rehetra eto Madagasikara, na avy any Fort Dauphin na avy any Diego, tany Mahajanga izay dia tany Toamasina, eto Ambatolampy izao fa mitaraina daholo ny olona amin'ny fandriampahalemana, na tanàn-dehibe io, na any an-drenivohitra io, na aty ambanivohitra io. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. Ny firenena an-dalam-pandrosoana dia omena internet maimaimpoana ato ho ato. Mandrakizao tsika mbola tsy nahazo fa hiresaka an'izay dada hoe mba hiditra maimaimpoana an'izay ny internet aty amintsika aty ahafahanareo maka tsara hoe ohatran'inona ny teknika fambolena vary, fambolena ovy, fanaovana vilany. Nareo vao mahay vilany tsara be ty iny kapa zay ah! 25. Marc Ravalomanana!